Faly miarahaba antsika rehetrarehetra indray an. Araka ny titre izay napetrako teo io an, dia hiresaka momba ny tsika communiqué an'ny ministère des Affaires étrangères nivoaka tamin'ny faha-23 ny volana mey 2022, milaza fa mila mandalo antanatohatra maromaro ny olona rehetra izay malagasy mieritreritra andeha hiasa, na izy mpiasa tsotra, na izy cadre, na izy ouvrier, na izy mpiasa trano, na izy jeune fille au pair. Izany hoe izay rehetra eritreritra hiasa any ivelany ka mila mivoaka an'i Madagasikara dia tsy maintsy manaraka an'io pitsopitson'ny fahazahoan-dalana io. Dia mampiomehy be ilay izy ary izaho izany tsoriko aminareo fa tsy vao omaly, omaly ny datin'io fa izaho efa tapa-bolana no naheno an'io, fa niandry aho hoe aleo aho hivoaka an-taratasy ilay izy. Tsy vitan'ny hoe nivoaka an-taratasy ilay izy fa omaly 23 mey no nivoaka ny taratasy, fa afak'omaly 22 mey efa nisy olona saika hivoaka an'i Madagasikara kanefa dia voasambotra ary dia nampidirina violon. Eo amin'ny une dizaine eo ireo olona ireo. Ka izao, ekeko izany fa misy ny resaka nalaza be tato ato, ilay resaka Dubaï porta potty. Ho an'izay tsy mahafantatra dia inona moa ity, nanao buzz be teto amin'ny Facebook izay resaka izay hoe misy amin'ireo influenceur any Dubaï dia manao inona moa ity, mivaro-tena ary dia ampihinan'ny olona maloto sy ampiarahana amin'ny alika mba ahazahoana vola, dia iny fa taitra daholo ny olona rehetrarehetra. Ka ny taty Madagasikara izany ny fantairany dia hoe ahoana izany no andraisana fepetra amin'izany nanana, dia inona no ataony? Hosakanana daholo izay handeha ary hankasarotina ny fahafahana mivoaka. Izay ve no vahaolana? Raha fintiniko manko ny ahy ity filazan'ny minisiteran'ny raharaham-bahiny ity dia fanasarotana ny fahafahan'ny olona te handeha hiasa any ivelany hiasa io dia asarotina ny fivoahana amin'izay ilay olona kivy dia tsy te handeha. Fa hono an! Raha kasarotinao ilay izy dia izay ve manakana ny olona tsy handeha? Faharoa, raha tsy avelanao handeha ilay olona fa kasarotinao ny fivoahany, izay ve no miteraka asa ao an-toerana? Lasa misy asa ve ao an-toerana? Fahatelo, raha kasarotinao ohatr'izay ve ilay izy dia voaaro tokoa ireo olona ireo rehefa tena vitany le pitsopitsony rehetrarehetra ka nanaraka an'le le antanatohatra rehetrarehetra izy ka rehefa tonga any Dubaï izy na any Qatar na any Chine na aty Frantsa na any Europe rehetrarehetra any dia tsy hiharan'ny ataontsika hoe inona moa filazana azy amin'ny teny gasy, ny atao hoe traite de personne, tsy hiharan'ny fanararaotana amin'ny fampiasana olona. Tena misy idirany amin'ny fiarovana an'ireo vehivavy sy ireo mpiasa malagasy ve tsy hiharan'ny tsy hiharan'izay fanararaotana amin'ny fampiasana olona izay ve ny fanaovana hoe rehefa ohatra ka hivoaka izy dia mila mahazo visa any amin'ny contrat de travail izay atao any amin'ny ambassade de Madagascar any amin'ny toerana andehanana. Raha ohatra izany eto Frantsa dia mila mahazo visa mialoha ny contrat de travail nosoniavin'ny roa tonta ny mpampiasa sy ny olona hiasa any amin'ny ambassade etsy any Paris izany raha ohatra ka izay. Hitantsika tsara ny fomba fiasan'ireo ambasady malagasy eran-tany, na ny eto Frantsa izany, na ny any Liban izany, na ny any Arabie Saoudite, na ny any amin'ny. pays hafa. Raha ohatra ka tsoriko izany ilay fomba fiasa dia hoe nul na hoe tsy miasa. Na ohatra hoe miantso ny ambassade ianao an dia maneno tsy haiko intelo, inefatra, efa miantso faninefatra ianao vao mety mahazo olona an, dia rehefa mahazo olona ianao dia olona mikitakita be no miteny ao an, dia raha ohatra ianao ka hoe andeha hanao passeport na ohatr'izany ohatra hoe mbola protocole be, dia mba imagineo izany an, mba eritrereto kely indray mandeha izany an, raha ohatra hoe hanao an'io visa amin'ny contrat de travail io, amin'ity toetran'ireto mpiasan'ny ambassade malagasy eran-tany izay mandray vola fa tsy mieritreritra ny hanao service public fotsiny. Faharoa manaraka an'izay, mila mandalo eo amin'ny ministère de la sécurité publique na ny ministeran'ny fiarovana anatiny mba hanaovana enquête de moralité sy examen de situation na hoe fanadihadiana mikasika ny fitondran-tenany sy fandinihana ny raharaha. Inona akia ny idirany? Mila hanao entretien d'embauche ao amin'ny ministère sécurité publique zany zareo. Za zany te hiteny, raha hanao enquête de moralité re nareo an, de le mpanao politika aloha anaovana enquête de moralité voalohany. Indrindra indrindra le mpanao politika izay nanapa-kevitra nanao an'ity communiqué ty. Hoe inona marina moa zany ny examen de situation tokony natao alohan'ny namoahana an'ity zavatra ity. Fa ny situation misy ao Madagasikara tompoko an dia tsy fananana asa, tsy fahafahan'ny tanora miasa, tsy fahafahan'ny tanora mianatra, tsy ny tanora ihany no tsy afaka mianatra fa hatramin'ny zaza sy ny zaza madinika manomboka hatrany amin'ny EPP, CEG, lycée ka hatrany amin'ny université tsisy afaka mianatra. Donc tsy afaka mianatra, tsy afaka zany an ireo izay tsy manam-bola hampiana-janaka eny amin'ny toerana andoavam-bola hianatra. Zay zany ny première situation raha ohatra ka examiner-tsika le situation. Zay no ataoko hoe raha efa hanao examen de situation sy enquête de moralité any de atombohy ao aloha le izy. Zany hoe ao Madagasikara, ataovy l'examen de situation ry Andriamatoa ministra ao amin'ny sécurité publique. Satria ny situation à Madagasikara dia sady tsy afaka mianatra ny zanaka malagasy. Faharoa, tsy afaka miasa ny zanaka malagasy satria tratran'ny coronavirus, nihena ny asa, nikatona ny toeram-piasana, mikatona ny tourisme, mikatona ny fizahantany, mikatona ny zavatra rehetrarehetra. Nasaina namboly artemezia tsika fa ohatran'ny tsy namely le artemezia dia miverina amin'ny fambolem-bary. Tsy dia tena mahomby ny fambolem-bary satria maina ny tany ary tsy manao ezaka mba hampanajariana ny fitondrana rano amin'ny fambolena ny fanjakana fa ny ohatra hoe ny ezaka izay natao tany amin'ny Bamangoky mba hahafahana mamboly any amin'iny faritra iny dia nafindra ho amidy amin'ny arabo, donc amin'ny fomba ahoana moa izany no ahafahan'ilay olona miasa? Ny asa misy ao tsy misy ezaka mihitsy hanatsarana ny famoronana asa ao Madagasikara. Dikan'izay izany an, tena ambany dia ambany ny tahan'ny fahafahana miasa sy ny fahitana asa ary ny famoronana asa ao Madagasikara na tsoriko amin'ny teny hoe tsisy asa ao Madagasikara tompoko. Izay ny deuxième examen de la situation. Tsy nianatra, tsy afaka mianatra, tsy afaka miasa, dia avy eo enquête de moralité. Hoy izy aho hoe ny olona izay nanao an'ity communiqué ity no tokony atao enquête de moralité voalohany. Inona no tao an-dohanareo? Iza no manao sonia? Tsy sahy nisy nanao sonia ilay izy. Tsy sahy, tsy sahy satria tsy te ho tratran'ny, tsy te ho tratran'ny inona moa izany filazana izany hoe fitsaram-bahoaka eo amin'ny Facebook na hoe tribunal Facebook na hoe tribunal du net eto amin'ny Facebook dia tsy nasahy nanao sonia. Fa raha ohatra ka hiteny aho hoe iza, ho tononiko hoe iza ny olona izay ao amin'io ministère du travail et de la fonction publique et de la sociale. Rehefa tsy soratra le anarana de ho tononinay hoe iza ary. Ny ao amin'ny sécurité publique tompoko dia minisitry ny sécurité publique Andriamatoa Fanomezantsoa. Ny ao amin'ny ministère du Travail, de la Fonction publique et des Lois sociales na ministera FOP, Ramatoa Gisèle Ranampy. Ny ao amin'ny ambassade de Madagascar de Andriamatoa ambassadeur, oy, adinoko ny anarany. Iza ny anarana ambassadeur atsika? Ny fantatro zao de Michou sy Rina Rakotomanga ny tena miasa be ao sy tena hita be ao, fa le ambassadeur ny tena hoe éclipsé, donc adinoko hatramin'ny anarany. Sy raha teo tompoko hoe zay mba mahatadidy ny anarany ambassadeur antsika e. Ah, maty tsika. De iza indray ny ao amin'ny direction de la diaspora du ministère des Affaires étrangères? Zany hoe ao amin'ny ministère ny Affaires étrangères zany de le direction mazava no voatendry ao. Madame Jessie, iza moa ny anaran'izy iny? Mpiara-mianatra tamiko tao amin'ny CEDS. Ao amin'ny inona moa indray ty anarany? Direction de la diaspora ao amin'ny ministère des Affaires étrangères. Iza koa no miandraikitra an'io ao? Rija Rajohnson hono ny anaran'ny ambassadeur antsika, misaotra betsaka indrindra. Izay zany ny olona. Richard Andriamanjato ny ao amin'ny MAE. Fa ireo olona rehetrarehetra ireo no tokony hanaovana enquête de moralité. Satria nahoana? Inona zany ny tanjona? Tianareo tsy hiasa ny zaza malagasy sy ny tanora malagasy sy ny manam-pahaizana malagasy, satria raha miresaka cadre nareo eto dia tanora na tsy tanora izy fa malagasy manam-pahaizana matoa andeha hanao cadre any ivelany. Matoa izy tafita amin'ny entretien d'embauche, concours sy tout ce que vous voulez, dikan'izay manam-pahaizana izy. Ianao indray no andeha hanao enquête de moralité sy examen de situation anazy eo. Iza? Zany hoe andeha handalo deuxième entretien d'embauche izy zany. Avy eo ho visena ao amin'ny Gisèle Ranampy. Iza ao tompoko le mandeha ao? Satria rehefa tonga zany le olona hoe za ndeha viser an'le taratasiko de iza ny andehanako? Direction aiza ny andehanako amin'ity direction ngeda be ty? Sa andeha handodona ao amin'ny madame le ministre? De rehefa atotototonareo ohatran'izay le olona, de farany olona mieritreritra hoe aiza ny andoavana vola lakisan'ity raha ty. Zay zany le tadiavina, zay nataoko hoe le moralité anareo nametraka an'io tompoko tena hoe mila jerena fa inona ny tanjona. Te hahazo vola, te hanangom-bola amin'io indray. Tadidio fa ireo olona andeha hiasa ireo, mbola vao andeha hiasa, mbola vao andeha hiary ny fiainany. Fa tsy efa manam-bola. Na ny frais-ny sy ny nikarakarany ny passeport-ny izay lasa 5 millions de francs tompoko izao no manamboatra passeport ao amin'ny intérieur ao noho ny kolikoly sy ny zavatra rehetrarehetra. Raha tokony 1 million de francs latsaka izany na 180 000 ariary teo aloha, izao lasa 1 million d'ariary noho ny kolikoly. Ka sao dia ao no tokony hanaovana examen de situation voalohany. Faharoa manaraka an'izany, fahatelo. Visena hono ny contrat de travail sy ny billet d'avion. Inona ny idiran'ny vitsika amin'ny pétrole? Inona ny idiran'le billet d'avion tsy maintsy ho visena sy le contrat de travail? Sao de le contrat de travail fôpla na sao de le billet d'avion fôpla? Sa sao de tsisy billet d'avion izy mitaingina ao anaty avion? Sa hoe tsisy asa nareo amin'ny ministère ny Affaires étrangères ao de mamorona asa? Fa raha tena tsisy asa nareo ohatra hoe tena te hikarakara an'le diaspora zany, le direction de la diaspora du ministère des Affaires étrangères tsy mahita asa, de avy aloha atoronay kely avy fa ty misy asa. Voalohany indrindra, afaka manao nareo recensement ny mponina rehetrarehetra eran-tany ao anatin'ny atao hoe diaspora izay malagasy. Faharoa, afaka mijery nareo hoe inona no vonjy taitra ataontsika raha misy manino maninona ireo membre ny diaspora reo ohatra. Accidenté izy ka mianjera amin'ny escalator de maty tsy tra-drano le bandy kely 21 taona, kanefa ny tsisy mandray an-tanana fa ny anabaviny 17 taona no mitotototo sy mipenipenina mandeha mijery hoe ahoana ny fomba ampodiko an'ity ty razana ty any Madagasikara, nefa izy 17 taona. Ka rehefa manantona ny ambasady izy de hoy izy ny ambasady hoe tsy andraikitra anay zany tompoko, fandana manantona mission catholique. Zany zao misy asa ho anareo, Direction de la diaspora, ministère ny Affaires étrangères, apetrao eran-tany ny service ahafahana manao vonjy taitra ohatr'izany raha manino maninona le membre ny diaspora. Faharoa manaraka an'izay, afaka manao koa hoe nisy vehivavy accidenté, izy mivady samy accidenté, tsy manan-janaka izy ireo, tsisy fianakaviana. Ny gendarme no niantso anay taty hoe misy gasy ohatr'izao ohatr'izao mba jerevinareo fa compatriote-nareo io. Fa maninona no izahay no nandeha nantsoina? Fa maninona tsy ny ambasady no nantsoina? Satria le ambasady tsy miexiste ny asany. Zany zao misy asa ho anareo ry Direction de la diaspora au ministère des Affaires étrangères, apetrao eran-tany, tsy eto Frantsa ihany fa eraky ny toerana rehetrarehetra zay anananareo diaspora, satria zay nataoko hoe ataovy ny inventaire ny aiza daholo misy diaspora malagasy de ametrao direction vonjy taitra sahala amin'ny hoe service des Malgaches à l'étranger na ina moa zany, fiadidiana miahy ny Malagasy rehetra maneran-tany. De raha manana problème le olona hoe any Liban izy na any Qatar izy na any Arabie Saoudite izy tokony hody fa hidin'ny firenena ny idirandreo idindreo firenena reo ao aminy, ka alefany mody daholo ny olona rehetrarehetra izay tsy manana asa intsony na tapitra ny contrat-ny de anaovany rapatriement, de voatery mijanona ao anaty violon ny aéroport mandritry ny 2 volana, 3 volana le olona, fa Direction de la diaspora ny ministère ny Affaires étrangères mody mitapy ao amin'ny MAE ao, tsy malala izay tokony atao. Zany misy asa ho anareo zany, andana ataovy ny inventaire iza daholy ireo Malagasy diaspora ao amin'ny pays arabo mila fampodiana fa tapitra ny contrat-ny kanefa tsy manana fomba hodiana, manana billet d'avion fa ny nakatona ny aéroport, ny vol sy ny rehetrarehetra, de tsy hita izay anaovana anazy any. Ampiasana ny lohanareo inona ny atao amin'izany. Ary farany, procéder à l'inscription, à la pré-inscription consulaire auprès de la Direction de la diaspora. Inona ny antony tsy mety nga raha ohatra ka efa le misoratra tao amin'ny visa préalable iny de efa misoratra tao amin'le visa ny contrat de travail de efa misoratra tao amin'le billet d'avion de efa nisoratra tao amin'ny Direction de la diaspora, de mbola mila ihany koa manao an'io préinscription io? Satria zany ny fotoananareo zany be de be tsisy ilana azy de fotoanan'olona koa mbola mila laninareo amin'ny zavatra ohatr'izany. Sa hoe io zavatra io mila direction hafa mihitsy vao miforonina anaovana an'io? Ataoko reny olona reny rehefa tonga aty andafy aty de misoratra izy hoe zay andeha ary. Raha ohatra ka fantatry le olona koa hoe inona ny mahatsara ny misoratra ao anatin'izany registre consulaire zany de mety mba mazoto ihany koa le olona hisoratra ao. Fa raha ohatra ka tsisy antony akory, tsy misy avantage, tsy misy zo arovana, tsy misy fiahiana akory ao anatin'izany tsisy raharahian'olona mihitsy andeha hanao an'izany préinscription consulaire zany. Ka mba ataovy, mba asivo zo sy andraikitra le izy. Zay zavatra izay moa de efa tenenay foana, ny atao anatin'ny tany tan-dalàna dia misy zo ary misy andraikitra, fa tsy hoe pan ty ny didy mijadona avy any, zay te hivoaka tsy maintsy manao an'izao sy izao zao, rehefa tsy mivoaka dia migadra violent, satria izay ny zava-misy nampidiriny zareo violent ireo zatovo vavy ny ankabeazany andeha hanao jeune fille au pair taty a Frantsa sy Eoropa, izay niainga tamin'ny afakomaly dia. Nosakanana teo amin'ny aéroport, tsy mahazo mandeha nareo satria efa misy lalàna milaza, azafady, tsy azo atao ny mivoaka raha tsy zao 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 a, tsy mahazo an'izay pan MDMDA. Nampidirina violon reo ankizy reo, kivy ny ray aman-dreny nanantena hoe ny billet aloha zany de maty a, ny tsy haiko ny visa manahoana am'izany a, entamé a, ny mbola hiampy 15 jours kosa, tsy haiko firy a, ny ahafahana manao an'izany taratasy rehetrarehetra zany. Araky ny teneniko eto hoe tsy mazava akory hoe aiza de aiza de iza no atonony. Ary faharoa, inona ny antony anamerdevanareo olona ohatran'io? Tsy fantatrareo moa fa reny diaspora mandeha miasa aty ivelany reny ange no mamelona ny fianakaviany rehefa avy eo. Rehefa any izy a, miafy izy a, manangom-bola izy a, manao zao rehetrarehetra zao izy a, mba ahafahany mamelona an'le fianakaviany izay tsisy vola, tsisy asa, tsisy fianarana ao Madagasikara, de mba hanafarany ihany koa izay olona tokony hafarany avy eo. Fa tsy hoe vao manomboka mahazo an'le contrat na jeune fille au pair izy de tonga de lasa nanam-bola be tampoka, na hoe vao nahazo an'le contrat en tant que cadre izy de tonga de nahazo ohatrina moa le tenenin-dry Ory Havamanana zay hoe mandray 3500 euros, sa hoe mieritreritra nareo fa ny Malagasy rehetra izay mivoaka avy ao Madagasikara de andeha hanao esclave any porte à potier any Dubaï? Sa ve zay ve le eritreretinareo? Fa zao e, za miteny eto a, de ampatsiahiviko kely fa anisan'ny zavatra tena nianarako ty resaka travailleur immigrant ty, travailleur migrant, hoe inona ny zo sy fiarovana andreo travailleur migrant, fa tsy ohatr'izao mihitsy ny tompoko ny fanaovana azy, fa any an-toerana izay mandray an'le izy a no anaovana déjà convention bilatérale, hoe izahay a, raha misy gasy mandeha aty a, de isika firenena anankiroa de efa mifanaraka fa ohatr'izao, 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 ohatr'izao ny condition, amoraina ny fandehanana fa encadrena. Za zany de mampianatra an'le fitondram-panjakana tsy mahay ataoko ahoana fa tsy ampy cerveau zareo a, de io no mampahasahirana an'zareo raha ohatra misy cadre cerveau andeha hivoaka de zay cadre tokony andeha aty amintsika zany zao lasa fuite de cerveau, nefa nareo koa tsy mampiditra olona hiasa ao aminareo a raha tsy mitovy firehana aminareo a, na vonanao oui anareo, de zao ny alehany. Tiako tenenina zany de zao, na de te hiady mafy amin'ny atao hoe lutte contre, hiady mafy amin'ny traite des personnes ianareo a, na ny fanararaotana arak'asa atao amin'ny olombelona, sarotra be le teny gasy, de tsy izao mihitsiny a, tsy ny fanasarotana ny fahafahan'ny olona mandeha miasa aty ivelany a no ahatonga an'izany, fa vao maika io a manabe kolikoly, vao maika io mandany andro an'le olona, vao maika io manakivy azy kamo be izy hanao an'io a, fa aleony andeha hanao zavatra hafa, genre hoe hisoloky no makorelina, andeha hangalatra, hifamono ao, tsy haiko intsony. Zany anie ny zavatra misy ao Madagasikara rehefa tsisy asa e, mirongatra ny insécurité sy ny infraction madinidinika. Any amin'ny toerana izay betsaka ny asa tsy mirongatra izany zavatra izany. Amin'izao tsika miteny izao dia misy olona au moins anaky 10 aty amiko aty no mitaraina: "Zahay tompoko manana contrat andeha hiasa aty ivelany", manomboka hatrany amin'ny employé io ka hatrany amin'ny jeune fille au pair. "Inona zany ny ataonay satria zahay tokony handeha amin'ity herinandro ity?" De hozy izy aho hoe zao no teneniko: rehefa mandeha nareo mitety an'ireo service ireo de noteo daholo hoe iza no mandray anareo, anarana, numéro ny birao sy ny rehetrarehetra, ka raha miteny hoe tsy ato zany fa ary de efa mandray note nareo tao amin'ny birao numéro zao zay, de nitenenana andana maka ary de navezivezy ohatr'izao zay, de tena mba jereo hoe adiny firy hafiriana no laninareo ny karakara an'le izy, satria tiantsika aseho an'ireo mpitondra ireo hoe ny fotoananareo angamba no. tsy sarobidy, fa ny fotoanan'le vahoaka sarobidy. Le temps, c'est de l'argent. Marina fa efa namorana ny fifamoivoizana ay sy hoe namoraina fifamoivoizana eo Ambohijatovo sy Analakely, ka efa natao le déviation mandery amin'ny grand rond point Ambohijatovo mba hitohana tsaratsara mihitsy ny lalana rehefa mandeha miditra eo Analakely. Fa na izany arany a, mbola tsy mampamora zavatra ity. Ka za zany de niteny, ankoatra ny fotoana laninareo any embouteillage, chronomètre eo lany zao zay a, niala avy any Ambohitrimanjaka nandeha eo amin'ny aiza voalohany indrindra, ao amin'ny sécurité publique. Vita ny tao amin'ny sécurité publique de nandeha zay a tany amin'ny FOP teny 67 eo Anosy makatra any amin'ny FOP. Avy eo amin'ny FOP zay a de nandeha miverina ty Anosy indray a, andeha ao amin'ny MAE. Tonga ny tamin'ny 2 efa mikatona zareo fa mbola sakafo, tonga ny tamin'ny 3 efa mity zareo efa lasa nody. Rehefa avy eo amin'ny MAE zay, tao amin'ny direction de la diaspora, le miviser an'le contrat de travail a, de nakaiza indray zay a, ao ihany a nandeha nanao an'le préinscription. Jereo daholo a hoe iza ny olona mandray anareo a, de teneno iza ny anarany a, birao fafiry misy anazy a, de ho hitantsika eo a fa raha misy olona anankiray manasarotra ny asanareo amin'le démarche ataonareo a, dikan'izay a misy zavatra ao ambadika. Tianareo a hoe andovola na anao kolikoly na zavatra ohatr'izany mba hampandaingana an'le izy. Fa ny zavatra misy aloha eto a de hoe unanime ny Malagasy zay mahita lalana na tsy mahita lalana na mba mieritreritra hoe tsisy asa ao Madagasikara fa aleo mba mitady zavatra atao any ivelany, na fianarana io na asa, de ireo olona rehetrarehetra ireo a unanime 100%, 100%, tsisy doublon io a, na 116%, 100% ny olona miteny hoe non kosa e, efa manana contrat de travail izy. Ny fomba nazahoana an'iny contrat de travail iny efa tena hoe parcours du combattant. Efa nahazo asa izy a, na iny contrat na jeune fille au pair iny. Araky ny teneniko, ny jeune fille au pair de tsy asa, fa matetika izy ireny a fanakalozana na contrat mba hipetraka amina trano anankiray ianao, amina fianakaviana anankiray a, mba hanampy an'zareo a hitaizana, zavatra ohatr'izany a, ary ora voafetra fa tsy ora fiasana, de sady mianatra izy a na mianatra les langues. Efa nazavain'ny namantsika Vanessa en long et en large mihitsy zay jeune fille au pair zay. Ary misy koa ny jeune homme au pair, fa misy ireo employé domestique, ouvrier, cadre sy employé. Ireo rehetrarehetra ireo a dia parcours du combattant ny azahoanan'ireo n'aiza n'aiza. Ka ianareo tokony anamora sy anampy ary ataoko hoe anao accompagnement an'ireo mpiasa reo a mba ahafahany manao tsara ny installation any amin'izay toerana. Indray no manao ohatran'iny ary za misintona an'le olona hidina tsy ho afaka andeha hivoaka ny Madagasikara, kanefa anao Madagasikara, araky ny teneniko a, la première examen de situation, le premier examen de situation tokony ataonareo a de ny situation Madagasikara, hoe ao ve misy asa, ao ve misy fianarana, ao ve afaka manao bain de langue ve izy ao, mandeha ve ny tourisme ao a mba ahafahan'zareo a miasa, mandeha ve ny agriculture ao ahafahan'zareo miasa, mandeha ve ny sehatra rehetrarehetra ao ahafahany mamorona asa na mandraharaha any. Mipetraka amin'ny fanontaniana fa izao tsy hoe rehefa tsy avela mandeha ireo olo ireo de tsy handeha ireo olo ireo. Averiko ihany, tsy hoe raha tsy avelanareo mandeha na kasarotinareo ireo olo ireo de tsy handeha, fa manamora ary mampitombo ny corruption eo amin'ny aéroport zany. Ampitombo maty a ampitombo a ny fahakivian'ny olona andeha hitady zavatra hafa atao zany. Na io vao misy miteny hoe na ny resaka passeport. Ny passeport, tompoko, de zo amy maha olom-pirenena, hoe rehefa voateraka ny zaza ka manana certificat de nationalité amy firenena ray izy dia manana izy zo anamboatra passeport na mbola tsy andeha n'aiza n'aiza izy. Raha izay mandra-pahazahoany ino moa ty, ny carte d'identité nationale-ny de iny passeport iny afaka hoentiny mandehandeha, afaka mandeha mivoaka n'aiza n'aiza izy, na manao vacance izy, na miaraka amy ray aman-dreniny. Ao amintsika ihany misy an'izany hoe passeport de mila certificat d'hébergement, ko raha ty izy hôtel ny andehanana, na ty hoe any izy vao mahita hôtel, ohatra hoe miala avy eo hoe izy andeha ho any Maurice, de ao Maurice izy vao hitady hôtel na camping ny andeha ho ataony fa tsisy hébergement. Fa nga ohatry ny aty a Frantsa daholo na Eoropa daholo ny toerana rehetrarehetra ka tsy maintsy hoe mila hébergement ianao vao afaka miditra ao amin'ilay firenena anankiray? Ben non. Faharoa manaraka an'izany, manamora ny kolikoly io, satria ao amin'ny aéroport de rehefa ohatra le olona ka tsy nahavita an'le hoe 15 jours avant départ, de raikitra amin'izay ny vola aloha eo an. Tamin'ireny le hoe tsy mahazo mivoaka reny ange ny vehivavy andeha hiasa any amin'ny tany arabo, fa nareo nga mieritreritra hoe de tsy nivoaka tokoa le olona? Ay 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 ay, nivoaka ny olona, fa mandoa manomboka hatramin'ny 2 millions d'ariary ka hatrany amin'ny 10 millions d'ariary ao amin'ny aéroport. Mikolay mihitsy olona manana contrat renouvelé efa 15 ans izy ny asa tany tsy avela mivoaka fotsiny tsotro zao, satria tsy misy firaharahiana fa de hoe sakany fotsiny, avy eo mandoa vola izy. De ohatr'izay koa ty zao, mba ahazahoan'le olona hoe ahoana zao ny ahafahako mahazo an'ity enquête de moralité favorable ty, mandoa vola izy. Raha ohatra jerena ny examen de situation, ho jerena le olona hoe manambady sa tsy manambady, sa maninona, sa maninona, sa maninona. Inona akia ny idirana? Inona ny idiranareo amin'izany? Inona le ho jerena ao anatin'ny examen de situation io? Hoe tena andeha hanao jeune fille au pair ve izy, sa sao izy andeha hanao porte à potty, sa hoe tena andeha hanao cadre ve izy, sa andeha hanao inona han? De avy eo ato amin'ity ministère de la Fonction publique, fa maninona ho a zany no ministera anankitelo be zao manao an'le izy, ary ny population ary mbola tsy nampidirina tao anatiny? Rehefa misy pépin manko de ny population no antsoina hoe misy maty ary amin'ny pays arabo ariva, mba antsoinareo, de nanana, fa ny population tsy atao anatiny. Fa maninona raha ohatra ka tianao zavatra ohatr'izany nareo, de asio guichet unique eo amin'ny aéroport, de eo nareo manoratra anarana zay olona hoe andeha nanana, ohatra n'le fiche de renseignement reny de fantatra le olona hoe raha manino maninona ianao de aza manahy fa izahay tsy maintsy mahita misy anao ary avy izahay hikarakara anao. Raha izay le izy tena hiazakazaka mihitsy ny olona hoe tena hirohitra hisoratra anarana eo. Fa raha ty zavatra mamohehitra, mampandany ny andro sy mampandany vola, mampanao kolikoly ty no ataonareo de tena zao no atao hoe anti économique, anti économique, ohatrany hoe ory hava-manana, ohatrany hoe mahory anareo zany le Malagasy mahita lalana afaka hivoaka ao fa tsy hiaritra ny hagegenareo amin'ity firenena tsy mety hivoatra, tsy mety handroso, mistagne eo. Ny rano mangamanga, rehefa tsy mangamanga de marron marron, rehefa tsy marron marron de rano potaka, rehefa tsy rano potaka de rano tay. Zany rehetrarehetra zany no forcenareo, de rehefa tsy mahavita hiandraka an'izay le olona, de force ino moa ty, akasarotina ny fiainany mba andeha hanao corruption, akasarotina ny ainy mandeha manao an'le taratasy. Fa ny zanakareo alefanareo mianatra any Suisse, mivoaka miditra eo mandritry ny confinement, nefa ny olona confiné daholo, ianareo mivoaka miditra eo. Aux frais de la princesse amin'ny vol ny Air Mad efa fahity, mbola mandeha ihany ianao. Ray isa-taona ny droit nao, nefa 18 isa-taona no vol ataonao. Ikalana Kotomanga zany tsy menatra akory izy ny tena hoe 19, 18 ny vol, ny billet nalainay tao aux frais de la princesse, satria any dadabe anay io en fait, fa nareo no tsy nafantatra. Satria nareo no mahita asa ao amin'ny vao miala ianao eo amin'ny ino moa ty, direction ny communication eo amin'ny présidence, de tonga ianao de mahita asa ao amin'ny conseil d'ambassade ao a Frantsa. Tsy ny olona rehetrarehetra no mahita an'izany, zay mahavuvu ihany, mahavuvu mahitahita, fa ny olona mba mitsikaraka manao connexion tapatapaka mahita hoe: "Tiens, jeune fille au pair, nde mba hanao an'io." Lasa mandeha manao cours d'anglais, cours d'allemand, cours de je sais pas quoi, cours de français, mba ho hanana le niveau au moins minimum. Ny olona izay mahita hoe: "Tiens, misy ouvrier hony ary, misy employé hony ary, misy cadre hony ary." Ireo employé domestique reo presque any amin'ny pays arabo misy an'ireo mitady an'ireo. De mba mahita an'izay le olona, de tapahanareo satria tsisy hihinananareo le izy, de hamorona vola izy io, de io manabetsaka corruption ao. Kanefa ny olona tena manao an'le izy zany hoe le olona tena mpanera sy mpanao traite de personne sy le tena hoe manapotika mivarotra olona reny, tsy hitanareo zay anaovana anazy. Ka za zany de miteny, misy be dia be ny tezitra rehefa hanao an'izay aho hoe, ka za zany de miteny: ajanony io communiqué io, ajanony io fepetra io, de mbola tsy vita sonia de ajanony. Ary mba aoka re tompoko, tsisy intsony ny fisambosamborana an'ireo zaza malagasy, ireo tanora malagasy, ireo malagasy tokoro andeha hivoaka ny Madagasikara, fa tokony vao maika izy tongava soa re raha ohatra ianao ka manino maninona any de manantona ny ambassade ianao ary manantona ny consulat izay akaiky anao indrindra, na miantso ianao mba hahafahanay mahita hoe sao tsy sanatria ianao manino maninona. Izay no tokony ataonareo anazy, fa tsy hoe tsy mahazo mivoaka ianao, miditra violent. Ajanony tompoko io, de mbola tsy tezitra ny olona, fa raha ianareo no tezeran'ny olona eo, tsy ho zakanareo ny fahatezeram-bahoaka. Zay de teneniko. Le olona zao efa romodromotra fahatany amin'ny zavatra tsisy dikany, ko maika fa zavatra ohatr'izao tena hoe ny olona rehetrarehetra, na mbola mieritreritra handeha, na mbola tsy mieritreritra handeha akory, na ny olona efa vonona handeha zao, de zao samy tezitra daholo. Ianareo rehetra ao amin'ny fitondrana izay manana passeport vert, passeport diplomatique zay reny sisa no tsy taitra amin'io. Ka alohan'ny hampikorotana ny saim-bahoaka, efa mikorotana foana ny saim-bahoaka, tsy ataotaon'ny olona eo nareo ajanony io. De sy hiteny indray hoe za no mibaiko anareo. Rehefa tsisy miteny koa nareo, de aleo mba tenenina. Fa za tsy manao afa tsy miteny zay zavatra tenenin'ny malagasy moramora, tsy eny amin'ny Facebook, tsy amin'ny radio, tsy amin'ny télé fa tonga te am-potsofoko, de za manao mégaphone fotsiny miteny hoe: "Eh oh, ajanony kely io tompoko azafady fa tsy mety aminay malagasy." Zay ara no izy fa mihaona indray tsika, tsy androany fa rahampitso. Raha manam-potoana kely rahampitso, de mihaona indray tsika amin'ny teny frantsay. Tonga de efa ilazako nareo fa vidéo amin'ny teny frantsay indray ny ataoko rahampitso fa tsy amin'ny teny gasy. Ny sujet dia resaka blanchiment d'argent. Zay ary fa de mandra-pihaona, de misaotra antsika hatrany manaraka hatramin'ny farany, de mandra-piresaka indray.